Izany sary izany no sary nasehon'ny Tompo ahy raha manomana ity toriteny ity hoe, Ho Andriamanitry ny isam-pianakaviana aho. Dia nanontany aho hoe, Misy akohovavy anankiroa ve mitarika zanaka groupe iray ihany? Iny izany ny akohovavy iray dia ity misy akohovavy iray dia ilay zanaka akoho izany mizara roa mankao dia rehefa avy eo dia kokokokoko. Misy ve izany? Reny akoho iray ihany no mitondra azy rehetra. Ary izany no foto-kevitry ny Jeremia. Ilay Jehovah tokana, ilay Andriamanitra tokana no Andriamanitry ny isam-pianakaviana. Izany ny raharaha manahirana rehefa tafiditra any anaty isan-tokantrano any antsika isam-piankohonana any fampianarana hafahafa momba an'Andriamanitra. Sahirana, vaky, vaky telo, vaky dimy, vaky folo ao an-tokantrano ao, tsy miray hina, tsisy fiainana intsony ao vokatr'izany fisaratsaraham-pampianarana sahady any amin'ny isan-tokantrano izany. Hahita fitia any an'efitra ny zanako i Jehovah. Tena maneho ny maha izy Andriamanitra azy mihitsy izany hoe hahita fitia aiza? Any an'efitra. Tsy dia manana efitra manko tsika na dia mankany atsimo mahita hoe na mankao Majunga ianao mahita tany ngazana, tsy efitra io, mbola misy zava-maniry fa ny efitra na ny zava-maniry iray ara tsy hitanao. Euh manana sakaraha isika any atsimo any fa tsy mitovy izany hoe atao hoe efitra. Tsisy iniana azonao raisina any. Fa any amin'izany tany foana, izany tany ngazana tsisy iniana izany no hahita, hahita fitia ianao. Inona ny hevitry ny Tompo amin'izany? Izao zavatra iainantsika izao manko hevitra ry olona. Izao zavatra misy amintsika izao. Marina fa misy orana izao, maniry ny zava-, maitso ny zava-maniry any an-tsaha rehetra any, fa. Tena efitra zao misy antsika zao fa tsy misy ho hanina. Hoy le olona mankany an-tsena, raharaha mihitsy ity. Ny zavatra hovidiana tsy misy. Ny mety mividy tsy misy. Dia mandehandeha fotsiny ny olona. Feno olona ao an-tsena ao. Dia hoy ny olona mahita hoe, ary mankaiza daholo ary ireto olona ireto? Manala andro hoa ireo. Tsy mividy zareo akory ireo, tsy miditra magasin akory nareo fa dia mandehandeha eo fotsiny izy mba manala ilay ady anaty tsisy n'inona ho raisina amin'ny fiainana. Dia mandehandeha fotsiny ao an-tsena ao. Aty an'efitra isika na tsy misy desert de Sahara aza misy eto Madagasikara dia mamakivaky efitra isika amin'izao toe-javatra iainantsika izao. Fa amin'izany indrindra, ao amin'izany ao amin'izany efitra vakivakintsika izany indrindra no hahita fitia isika. Dia ilay Andriamanitra ny isam-pianakaviana. Io ny fitia asehon'Andriamanitra io. Ary isaorana an'Andriamanitra nilatsaka ao amin'ny alahady voalohany amin'ny Advento, ilay fotoana fiandrasana ny fahatongavan'ny Zanak'Andriamanitra hamangy antsika, izany fiantsoana izany hoe, Hahita fitia any an'efitra ny Zanako. Efa sisa tsy lany ny peste, efa sisa tsy lany ny mosary, efa sisa tsy lany ny zao fandroana mpiasa any ampiasana any zao. Zao efa mandroaka mpiasa mangingina ndray no atao zao. Tsy akiteniteny, tsy atao malaza. Raha misy gazety mpanao gazety tonga, omem-bola haingana mba tsy hilaza an'iny any amin'ny gazety. On est dans le désert. Ary tena fotoana sy toerana mampangetaheta mba hahitantsika fitiavan'Andriamanitra antsika izany. Hozy ilay tovolahy kely mpanositosika rano ao an'arabe ao nahita omaly. Hono ary dada, manomboka manao aviamily ve isika rahampitso? Tatsaka ary. Matsaka ny raharaha. Fa izy izany an, izy io matsaka io an, ao izao izy io, apetrany eo ilay gourde. be dia be entiny ireny e! Dia mipetraka ao am-bavahady ao izy, maninona izy io? Mihira miaraka amintsika. Misy gaga hoe, ah, mihira. Ee, izy moa mihira fa nareo tsy mihira. Ao am-bavahady ao, mahatsapa, mahatsiaro hoe mba tonga, mba mahatratra indray ity vaninandron'ny Krismasy ity. Anehoan'Andriamanitra ny fitiavany antsika. Ilay Andriamanitra tsy mahafoy antsika. Ilay Andriamanitra tia antsika. Dia na dia anatin'ny efitra aza isika, dia tsy ataony sanatria hangahiahy. Ka na dia amin'ny fivavahana aza dia lasa mampangahiahy koa aty. Zany mahasarotiny aminy nareo rehefa mihira. Dia raha mba mihira ry retsy ataovy tsara e! Ataovy amin'ny fo. Rehefa tena mivoaka anao avy amin'ny fonao ange ny hira io mampahery e! Ianao ihany dia mahazo hery. Tray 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 zany avy amin'ny avia ry miloatra avy any am-ponao any le hira ho fiderana an'Andriamanitra. Dia ianao koa mahazo hery. Mainka fa ny mpiara-mihira aminao. Andriamanitry ny isam-pianakaviana fa tsy Andriamanitry ny isa isam-batan'olona irery. Andriamanitra olona miombona izany, izany midera an'Andriamanitra izany. Dia asehony anao ny fitiavany. Inona angaha ity asehon'Andriamanitra ity? Ahoana no anehoany izany fitiavany anao izany? Gazety anankiray, gazety vahiny izy io. Za tsy dia tena tia loatra, tsy dia voasintona loatra intsony aho mijery televiziona dia vaovao malagasy raha tsy efa fantatro hoe misy an'izao ohatra efa mijery aho fa any amin'ny gazety any amin'ny vahiny any aho mandeha mitady hoe inona no lazain'ny olona momba an'izao raharaham-piainantsika izao. Ny miteniteny anglisy ireny, ireny tsy manafin-javatra ireny, mody ataony amin'ny teny anglisy eo, ireny teny frantsay ireny tsy manafin-javatra ireny dia lazainy anao. Na efa naterina teto avokoa aza ny dolara sy ny euro be dia be, nolazain-dry zareo tao amin'ny mpandinika ny toekarena eran-tany hoe izany 4,3 pour cent izany tsy mbola mipaikana ny fiainan'ny vahoaka hoy izy. Dia mankaiza? Za manontany an! Izy izany manambara ao amin'ny fanazavany hoe tsy mbola tafapaka any amin'ny fiainan'ny vahoaka izany 4,3 pour cent izany amin'ny harin-karentsika. Avy tany amin'ny moins quatre io an! Dia tonga 4,3. Mbola tsy tafapaka amintsika. Dia tafapaka aiza izany izy? Izay ny fanontaniako tao an, hay a tafapaka any amin'ny sasany any ilay izy. Le dollar sy le euro natondraka tao a, nampakapakatra an'izy tonga tany amin'izay saha sehatra maro samihafa tany dia niakatra an'izy fa tsy isika no nigoka azy, désert izany. Fa Andriamanitra tsy mamela anao ho fatin'ny mosary. Fa Andriamanitra tsy mamela anao, sanatria, dia ho araraotin'ny olona sy hitsakitsahin'ny olona ohatr'izany dia ho faty eto. Tsia! Fa ao indrindra Andriamanitra no mampiseho ny maha Andriamanitra tia antsika Azy. Nahafinaritra ahy ny nilazan'i Jeremia mpaminany hoe. Ny mpamboly dia hamboly sady hihinana ny vokatra. Izany izany no andrasantsika amin'izany hanehoan'Andriamanitra fitiavana antsika izany, hamatotra tongotra aman-tanana an'ireo mpangalatra Izy. Izany ny vavaka ataonay ao an-trano rehefa mivavaka. Tompo ô, afa-tory tonga tongotra aman-tanana ireo tsy mieritreritra afa-tsy ny hangalatra. Mba hihinanan'izay mpamokatra ny vokatra novoleny. Ity no mba anairako anao ahafahan'ny Tompo maneho an'izany mpamboly hihinana ny vokatra izany. Amin'ny vaninandro krismasy tahaka izao manko aho namaky ny inona ity gazety Martyria Vavolombelona hoe tamin'ny herinandro hoe krismasy silamo. Misy firenena any, firenena silamo mazava ho azy, mandrara tsy ankalazana izany krismasy izany any aminy. Tena ny didy aman-dalàna avoaka mihitsy. Tsy mahazo mankalaza krismasy. Fa izao? olombelona io rehefa raharahanao dia vao mainka Ay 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 arakaraky ny andraranao azy tsy hitady an'Andriamanitra amin'izany krismasy izany vao mainka mikaroka izy. E, azafady, avy ety amin'ny valiny izany avy amin'Andriamanitra, satria ilay olona efa misisika mitady an'Andriamanitra, rapahana tsy mahazo mankalaza, Andriamanitra kosa maneho ny fitiavany an'ireny olona ireny. Dia nanao aho fijoroana vavolombelona ilay olona sady mbola misarona ny akanjony amin'ny maha silamo azy iny no miteny hoe, Mahagaga hoy izy, tsy hitan'ny kristiana izany halehiben'ny fitiavan'Andriamanitra izany nefa izahay nanehoany azy ary dia hitanay fa tena misy izany Andriamanitra ao amin'izany Jesoa Kristy izany. Silamo izany miteny izany an! Tahaka ny tarihiko anareo tamin'ny fotoana ilay hoe Mba lazao isan'andro ny henoko tamin'ireo mba fahasahian'ilay zanako nanao voady teo hoe, Tsia, sahiko mihitsy tsy misalasala aho milaza aminao hoe, Tiako ianao Jesoa, fa tsy notenenin'ny sekretera tsara izy satria sao dia mananina ao ilay tompony, hoe, Tiako ianao Jesoa, ataovy mazava sy mihaza anja tsara ao am-ponao ao fa tsy misy Andriamanitra tianao afa-tsy Jesoa. Ny zavatra tsy fantatrao amin'izany, arakaraky ny isisihanao, arakaraky ny anekekizanao ny Tompo, vao mainka isehoany amin'ny maha Andriamanitra Azy, isehoany amin'ny heriny sy ny voninahiny, miaro anao, manasoa anao, dia migaga izay manodidina anao eo. Izay ilay fitiavan'Andriamanitra. Tonga izao rehetrarehetra manahirana izao an, fa ny kristiana tompoko an, mbola hitantsika ihany. Tamin'ny gazety Midi izy io tamin'ny herinandro. Isika tsy dia tia loatra ny gazety Midi, ny antsasany aho olona maty daholo no lazainy ao. Manahirana be ny gazety na dia hoe pejy firy izy, ny antsasaky ny pejiny rehetra olona maty daholo dia tsy dia tena mahasintona antsika ny hamaky azy. Za namaky. Dia hoy ny mpanao gazety, asa inona dia Nanaikitra azy tany misy any inona ny fanenitra nanaikitra azy tany nahatonga azy niteny hoe tena mafy aina rangahy le malagasy mafy aina le malagasy hoy izy efa tsy misy na inona na inona eto tsy misy hohanina tsony eto fa gaga ianao fa tonga ny alahady a Maninona? Reny misy miraratra oay! Dia ho aiza nareo? Dia mandrakizay. Madio be an'izany olona izany, madio daholo ny arabe satria olona madio no mandeha eny. Madio be! Nankeny am-piangonana. Gaga be ny mpanao gazety. Hoe ahoana ary fa tsy mety mampangina an'ireto olona ireto, ahoana ndry mba tonga ndry mbola tonga ho any amin'izany fiangonana izany ihany dia hiderana an'Andriamanitra nefa efa izao no manjo azy. Dia za mamaly fa tsy fantatro hoe nahoa afaka miresaka amin'ny gazety, za mamaly amin'ilay famakiana azy io hoe tsy fantatrao ilay Andriamanitra ivavahany fa io Andriamanitra ivavahany io arakaraka mahasarotra ny toe-javatra no isehoany maha Andriamanitra tia azy ao. Ho Andriamanitra isam-pianakaviana aho, ary izy ho oloko, hoy Jehovah. Dia any an'efitra izy, any amin'ny fotoan-tsarotra iainana izy, mbola handre sy hahatsapa fa ao aminy Andriamanitra. Mitia azy Andriamanitra. Mbola tsy tena tody hatramin'io lazain'i Jeremia io ny zavatra mitranga izao, le hoe ny mpamboly hihinana ny vokatra satria mihinana manga ianao izao tsy mbola le manga tena le tena tena manga, le tena manga, manga, manga moa maitso e, fa izy manga, tsy mbola tena le tsirona manga no haninao, tsy mbola zany. Voafitaka ny sasany tany an-tsena tany nandeha nividy inona moa ity kôta be maitsomaitso be ity? Pasteky. Atao raha azo raha tsara. Ngôtany izany raha pasteky a! Falifaly be avy any hoe oh ngôta be ry dada ilay pasteky. Vakiana izy avy any fotsifotsy be. Tratran'ny defona pasteky. Diso fanantenana. Mbola tsy matoy manko izy ireny rehefa tena ajanona ela tsara, mahazo ny fatran'ny rano ilainy. Mahazo ny fatrana masoandro ilainy, mahazo an'izay ela tena maha izy azy eo izy zay vao tonga amin'ny lokony tsara sy tsirony tsara. Ny tsy ny pastèque ihany. Zany ianao mihinana akondro zany dia ohatran'ny hoe mihinana fako misy fonony. Fonosina fotsiny fa fako no ao anatiny. Tsisy tsirony. Mbola tsy tonga amin'ilay lazain'i Jeremia mpaminany hoe ny mpamboly hihinana ny vokatra. Tsy mbola tonga amin'izany isika. Fa fampanantenan'ny Tompo izany. Atosiko mankany amin'ilay hoe hahitinareo. Na ny dahalo aza atsiaro ny andro krismasy. Ny silamo zany efa manaiky a, efa natsapa hoe na tia azy Andriamanitra. Fa za mino ary zany le ho avy le hoe tsisy hangalatra intsony, tsisy hangalatra intsony, tsisy hanao ankeriny intsony izay anananao satria Izy Andriamanitra mihitsy no haneho ny heriny sy ny voninahiny. Dia. Na ny dahalo aza hanao krismasy mba alaivo an-tsaina ity fa krismasina dahalo izany e! Misy fibebahana tsy misy aok'izany ao an, hoe tsy hihinana an'ity omby ity isika fa tsy ombintsika io fa omby nangalarina. Mety mieritreritra zareo dia hoe aiza koa izy an'izany Pasitera. Fa misy mpangalatra, mpangalatra tena raindahy mihitsy any an, tsy sahy hangalatra intsony satria hahatsapa izy hoe le vahoaka efa miraviravy tanana tsy mavitsy mihina hiaro tena. Ny fanjakana ohatry ny mizahazaha fotsiny tsy manao ininona fa ohatry ny mamporisika fotsiny hoe ataovy le retsy. Fa ny tsy fantany, iza no miaro azy? Ny anjelin'i Jehovah mitombo manodidina izay rehetra matahotra azy ka mamonjy azy. Jehovah miaro miaro ny vahoakany. Jehovah no miaro ny olony. Izy ho oloko, hoy Jehovah. Izany fanambaran'Andriamanitra fitiavana izany, izany fanambarany ny maha olony antsika izany, hiaro anao Izy. Aza ny fitiavana tsy misy mahay mampiseho an'izany. Lazaiko teo hoe ny fanjakana mizahazaha fotsiny. Raha avadika izany fiteny hoe fanjakana izany an, ny mpanao politika mizahazaha fotsiny. Ho avy izao ny ny inona? Propagandy! Dia milaza manam-bola be zaraina aminareo io izao ireo. Dia milaza fa ho tia anareo. Ah, za tia vahoaka, za tia tanindrazana, iny, iny any any. Zarazaraina fotsiny. Ohatran'ny dia hoe hisy président 12 hiakatra eo. Ray ihany ange ny président e. Fa tsy izay manome vola rehetra io dia ho lasa président daholo. Fa dia hiseho hanam-bola daholo izy rehetra, hilaza fa tia ny vahoaka. Fitaka politika fotsiny izany. Rehefa mifandray, mifandray amin'ny mety hisy soratsoratra any amin'ny FB satria président manana pejina FB, président ny FJKM, dia mba mampita resaka any aminy any hoe président mba amin'izao vaninandron'ny advento izao, amin'izao vaninandro iandrasana ny krismasy izao. Dia mba entano ny kristiana zanakao rehetra, entano ny fiangonana rehetra, hametraka ny fony, ny fiainany eo am-pelatanan'Andriamanitra, ilay Andriamanitra tia azy. Dia ataovy mifikitra, ataovy izay ahafahan'ny olona mifikitra amin'Andriamanitra. Ka na iza ho avy hanao propagandy eo milaza azy ho anjely nalefan'Andriamanitra ho président-n'izao tontolo izao eto an, dia tsy ho taitra intsony ny zanak'Andriamanitra ianao, ah! Inona izy? Fa Andriamanitra ihany no itokiana. Dieny izao, mivavaha mba tsy handainga aminao indray n'iza n'iza indray hilaza inona eo. Mangataha ny Tompo, Iza ny Tompo notendrenao hitondra anay? Dia hoy ny valin-tenin'ny mpanao politika eo am-pitoerana eo, Tsy efa fantatra izany Pasitera. Nga nga ianao tsy efa nahita Pasitera? Tonga fa mandeha ny propagandy, nga? Efa mandeha nga? Ha? Ah, efa mandeha ra, efa mandeha. Dia efa efa milaza fa i ho filoham-panjaka, filoham-pirenena izy. Dia angatao amin'ny Tompo e! Iny Tompo misy mitaona efa notendrenao ho mpitondra anay aho. Amboary io. Jaona toko faha-15 andininy voalohany, Izaho no tena voaloboka, ny Raiko no mpamboatra. Mivavaha amin'Andriamanitra hamboatra izay olona mieritreritra Azy. 2018 a, indray mandingana sisa dia tonga ao isika. Dia mivavaha mba hamboarin'ny Tompo izay teny hitondra antsika. Tsy izay sitrapon'ny mpaniraka azy, tsy izay sitrapon'ny mpamatsy vola azy, tsy izay sitrapon'ny tenany fotsiny izay ndeha ho ataony eo, fa ilay Andriamanitra nivavahantsika no hanendry azy hanambara aminy ny sitrapony. Dia. Izany no raiso ho dikan'ny andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina amin'ity Jeremia toko faha-31 ity hoe, Mbola hanorina anao indray Aho ka dia hiorina ianao, ry Israely virjiny. Mbola hiravaka mitondra ny ampongatapakao ianao ka hivoaka amin'ny dihiny mifaly. Fa mbola hisy andro hiantsoan'ny mpitazana any amin'ny tany havoan'i Efraima hoe, Mitsangàna ianareo, ka ndeha isika hiakatra any Ziona ho any amin'i Jehovah Andriamanitsika. Raha hisy fitaomana, raha hisy propagandy hatao, raha hisy resaka hifanaovana, dia ho tahaka izany anie ny fampitaomana eto an! Dia isika ho aiza? Ho any amin'i Jehovah Andriamanitsika. Olona mifampitaona hanankim-piainana amin'Andriamanitra, olona mifampitaona ho any amin'i Jehovah Andriamanitsika, olona mifampitaona ho aiza? Ho any Ziona. Misy ny tendrombohitra masina, misy ny tempolin'i Jehovah, marika ametrahan'ny fiainana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Atombohy anio izany fanankinanao ny fiainanao amin'Andriamanitra izany. Atombohy anio izany fametrahana ny fiainan'ny tanindrazanao eo am-pelatanan'Andriamanitra izany. Atombohy anio ny fatokisanao ny Tompo, ilay Andriamanitra tia, tsy mety mahafoy anao. Tonga indray Izy hamangy anao amin'izao andro Krismasy, amin'izao andro Advento izao, hitondra famonjena ho an'ny isam-pianakaviana, hitondra famonjena ho antsika rehetra. Ho Azy irery ny voninahitra. Amen. Misaotra Anao izay ry Tompo fa ambaranao aminay ny fitiavanao anay. Hanorina anay indray Ianao ary hahita fitia na dia ety an'efitra aza izahay. Havaozinao aminay ny famindram-ponao ary dia hitantana anay handray an-tanana ny fiainanay Ianao. Tompo ô! Vavaka izay ho an'ny isam-pianakaviana, isam-piankohonana, mba ho hitany miharihary ao izany maha Andriamanitry ny isam-pianakaviana, isam-piankohonana anao Andriamanitra izany. Indrindra amin'izao vaninandron'ny Krismasy, ahatongavanao hamangy anay olombelona. hanambaranao ilay fitiavanao tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay iny. Vavaka izay mba ataovy tsapa sy iainan'ny isam-pianakaviana ao fa velona miaraka aminy ianao na inona sarotra atrehiny, na inona mafy sedrainy. Efitra lalovana izany fa ny fitiavanao mandresy ireny rehetra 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 ireny ahafahanao mampitraka sy mampahery azy hitokiany aminao ilay hany Andriamanitra tokana Mpamonjy anay ao amin'i Jesoa Kristy. Vaninandro tahaka izao indrindra ahatongavanao ho olona hamonjy anay no itokianay fa tsy miala aminay Andriamanitray. Koa ampaherezo isam-pianakaviana hifikitra aminao, hametraka ny fiainany manontolo am-pelatananao fa zanaky ny fiadananao ireo. Tompo ô! Ny tanindrazanay ry Tompo. Amin'izao niandohan'ny Advento izao indrindra, namangianao ny tany no italahoanay aminao ho an'ity tanindrazanay ity. Dieny izao mbola tsy voalaza ampahibemaso fa mahazo miteniteny daholo indray ny olona. Milaza fa ho tia ny tanindrazany, ho tia ny vahoaka, hikarakara anay, mbola tsy tonga ampahibemaso izany fanambarana izany, dieny izao izay dia mangataka aminao Tompo, fehezo ny vavan'izay mieritreritra ny handainga aminay fotsiny, afatory ny tanan'izay mieritreritra ny hanararaotra anay fotsiny. Ka mangataka aminao izahay any an'ireo Ray aman-dreny hitia ny vahoaka hitondra an'i Madagasikara izahay. Dieny izao dia mangataka izany amin'ny anaranao izahay Jesoa Kristy Tomponay. Haleloia! Amen.